vatokely, ny pilotra sy ilay goavam-be. Ny mpanjakan'ny Israely voalohany dia natsoina hoe Saoly. Tsy nakatoan'Andriamanitra nefa Saoly. Dia hoy Andriamanitra tamin'ny Samoela mpaminany hoe mandehana any amin'ny Jese fa ny iray amin'izany no mpanjaka vaovao. Dia nakany a Betlehemy Samoela mba hitsidika ny Jese izay nampafantatra azy ny fito tamin'ny zanany lahy. Tsara tarehy sy natanjaka izy ireo. Hoy Andriamanitra, tsy nifidy azy ireo aho, tsy mijery izay miseho aho fa ny ao am-po. Dia naniraka haka ny Davida zanany faralahy Isaia izay niandrondro tany an-tsaha. Nijery azy Samoela ka hoy Andriamanitra, izy no izy, ary nosorana ho mpanjaka vaovao i Davida. Niady tamin'ny Filistina ny Israely. Nihantsy ny Israelita ny lehilahy goavam-be iray izay atao hoe Goliata, ka hoy izy hoe vidio ny mpiady tsara indrindra aminareo ary avelao izy hiady amiko. Ny ororo-mafy ny miaramila. Tonga hitondra sakafo ho an'ireo rahalahy izay miaramila nefa Davida. Reny ny tenin'ny Goliata. Ahoana no sahiny hanohitra ny tafik'andriamanitra? Hoy izy nanontany. Izao hiady aho hoy Davida. Natolotra Saoly mpanjaka ny Davida ny fitaovam-piadiana fa navesatra loatra nefa izany. Andriamanitra efa nanafaka tamin'ny bibidia ary izy koa no hanampy ahy hanohitra ny Goliata. Ary nalain'i Davida ny tehiny sy ny pilotra ary ny vatodimy. Alika avy aho ka ho avy ady amiko amin'ny hazo, hoy Goliata. Fa hoy Davida namaly azy, manana lefiny ianao, fa Andriamanitry ny Israely no eo anilako. Nakavato Davida ka nitora-bato azy tamin'ny pilotra. Vota amin'izany ny andron'ny Goliata ka lavo ilay goavam-be. Resin'ny Israelita ny Filistina. Lasa mahery fo Davida noho ny fanampian'Andriamanitra.